Te hiresaka aminareo androany mikasika ny fankatoavana sy fifehezan-tena. Jereo raha zay tena mahafaly marina, ny fanampy tamin'izy ireo mba ho faly mikasika ny fampianarako amin'ny herinandro ity amin'ny fitsipika sy fifehezan-tena. Satria ny marina dia tiako ny olona mpankatoa. Hitanareo raha tsy misy fitsipika sy fifehezan-tena dia tsy mba ho azonao mihitsy izay lazainao fa tianao ananana mba ho lasa olona arak'izay tianao ianao. Fa manana fitsipika sy fifehezan-tena isika satria vokatry ny fanahy zany. Ao anatintsika zany. Ary masom-boly. Ka arakaraky ny ampiasaintsika azy no ivelarantsika ihany koa, no itombony ihany koa. Nareo rehetra manana ozatra daholo fa tsy afaka tsapainareo zany satria izy ireny dia masom-boly kely foana ihany. Fa mila esanareo zany, dia mila ampiasainareo. Rehefa nanomboka ny asa zany teo amin'ny efataona sy tapany teo dia tsy mba nikajikajy ny lanjako ka dia nahazo antontanozatra maro noho ny zavatra ataoko eto, fa tsy dia nisy zavatra mahatedera loatra zany fa rehefa niasa teo amin'ny efa-bolana dia nipetraka andray andro dia nandeha safo laferako aho dia natsapa-kitro. Dia hoe oleretsy aza miteny amiko hoe misy aretina. Fa tena natahotra kely aho dia nitsapany tongotro ilany ka dia nisy raiko io tao. Dia tapoka teo anevitra hoe tena ozatra zany. Fa tena nahazo ozatra azy izay tena lehibe, tsapainy zany. Jereo, manana ny vokatry ny fifehezan-tena ianao fa mety ianao ny tsy zatra mampiasa azy ireny, fa mety efa zatra mandeha manaraka fihetsem-po loatra foana ianao. Misy olona veto zao izay laim-panahy andeha anaraka ny fihetsem-po foana. Dia izay sainao izay tianao foana ihany, dia izay tiantsika, saina sy tsapantsika irery ihany. Rehefa miresaka momba nofo ny Baiboly dia resaka fifandraisana ao amin'ny fanahitsika izany, dia izay tianao saina sy tsapa dia ny tenanao ihany. Fa tokony ho tarihan'ny fanahy isika, fa tsy ho tarihan'ny fisainantsika foana ihany. Dia izay tiantsika sy ny fihetsem-pontsika fa tokony ho tarihan'ny fanahy isika. Raha manontany anareo androany hoe firy aminareo ny mihevitra fa ny mankatao an'Andriamanitra dia zava-dehibe tokoa dia firy no teny hoe ie. Eny ary. Fa hitanareo zao fa mila fifehezan-tena ny manao zany. Satria ny zavatra rehetra angatan'Andriamanitra ho ataontsika dia tsy zavatra izay ho ataontsika hoe zany mihitsy efa niandry anao teny anao zany a. Matetika ianao zany dia anomboka anao zavatra izay tena ratsy ary mety efa tena vonona sy eo-mpanaovana zany mihitsy ianao zao. Dia avy eo ny afaranao andre avy amin'Andriamanitra izay noezahany lazaina voaingana hoe tsia. Fa mila fifehezan-tena ny janony zao ka mamela ny nofinao azo izay ilainy. Fa mandroso ianao dia mankatao an'Andriamanitra. Hitanareo raha tsy menao nofo izay zavatra tadaviny dia mihamena izy. Miratsy. Dia mihamalemy amin'ny tenany izy. Matetika lasa mivadika izany atezerana sy asorana. Dia mila mianatra isika fa tsy misy afaka manao fahasamihafana loatra zany. Zavatra izay tena manan-danja indrindra amin'ny fiainantsika rehetra dia ny fomba izay ahatonga antsika hankatoa tanteraka an'Andriamanitra. Ka avelao mba ho sahy kely iteny hoe sasany amin'ireo olana izay ananan'ny olona ato amin'ity efitrano ity, fa tsy ny rehetra tsy manondro olona azy zao fa haiko fa ny sasany aminareo dia tena mahafinaritra izay tsy hitantsika hoe eritreretina mihitsy zany. Mino aho fa afaka maketo nareo androany dia hanome lesona ny amin'ny hoe mahafinaritra. Fa mety misy vitsikely ihany zao izay mila mandre amin'ny lazan'ity. Ary angamba ireo vitsivitsy izay mijery tele aminareo. Dia manana olana avy amin'ny tsy fankatoavana fa mahalala kokoa ianao. Mihoatra noho izay zavatra ataonao fa mbola mitohy manao zany ihany ianao, manao fialatsiny amin'izany dia manokatra varavaranao any devoly. Raha vavy aza manohatra ny devoly ary tonga dia mila mitsoaka izy. Jakoba 4:7. Fa hitanareo zao tsy teny zany akory aza voalaza ilay teny. Tanisany antsasany fotsiny ianao. Zao ny tena lazainy ka dia maneke an'Andriamanitra nareo. Ary manoera ny devoly.
dia andositra anareo izy. Fa tsy misy zany hoe tsy pankatoa zany sika ka rehefa tonga manome olana antsika ny devoly dia manao izay androana azy. Niezaka tamin'izany aho niezaka nandroaka mandra-pahalan'ny fandroako azy. Fa tsy nanana fandroana vaovao tato amiko intsony aho. Verina tany amin'ny taona 70 aho tamin'ny nisy fivoriana lasy maro karazana seminera ny amin'ny fiadiana ara-panahy dia niady. Ady ara-bavaka sy ny fisariana mikery ara-bavaka fa milaza aminareo fa nikikika ny devoly mandrapa tsy nisy feo tsony. Fa ny zavatra nilaiko dia nio pankatoa. Firy aminareo no manamarika fa Jesosy tsy manana olana tamin'ny devoly zany. Izy tsy nanao tabataba zany. Na nikikiky fa tonga izy io ny devoly hoho. Nahoana izy tsy na tena pankatoa. Nandeha tamin'ny fanatrian'Andriamanitra izy. Dia nandeha tamin'ny fitiavana nijanona tamin'ny fiadanana. Fa mila mianatra ny fomba tena Fankatoavanan'Andriamanitra isika dia te hanomboka amin'ny fantaniana vitsy aho. Firy zao nisan'ireo zavatra izay mbola tazonareo nefa efa nolazain'Andriamanitra fa tokony ialanareo. Ianareo zao zany ilay tena tiako zany satria hainareo zany zao ilay tratra ianao. Fa mbola veriko indray zany firy nisan'ny zavatra mbola tazonareo izay efa nataon'Andriamanitra ao am-ponareo hoe mila ialanareo. Mety ho zavatra tsy nataonao nandritra ny 5 taona zany dia mandre olona mitady ray amin'izany ianao zao. Fa ianao efa nanao fiovana ny ankatoan'Andriamanitra. Na tsy zany aza ho ianao hoe mety ila zany koa andray androany. Ka mbola nampiriminao tany le izy sady tena feno vovoka. Fa zany zao dia tena sehatra ilayntsika fianarana ny hoe ny mankatoa tanteraka dia ny fahafoizana izay asain'Andriamanitra afoy. Ary ilaza tantara iray aminareo izay hanampy anareo amin'izany sehatra izany. Jereo za mino fa izay rehetra ananantsika na voly zany na zavatra hafa. Raha tsy misy ny osotr'Andriamanitra eo amintsika zany dia tsy hitondra fitahinao antsika. Ka raha vao miteny aminao Andriamanitra, ary raha miteny hoe miteny aminao, za tsy miteny hoe mandrefy eo foana ianao zany. Zany hoe fantatrao ny ao anatin'ny fonao any zany. Marina isika zany. Isika dia kristiana manana ny fitiavan'Andriamanitra. Ao anatintsika sika zany hoe misy fitenenana raha ohatra ka manana akanjo efatra ianao nefa mahita olona tsy manana dia mila misara zany ianao. Tsy mila manampahaizana be ny manao kajikajy zany. Ary raha amin'ny fomba hitsapan'Andriamanitra ny finoantsika sy hitsapany ny fetra ny fankatoavana dia ny fangatahany antsika hanome zavatra izay tena ifikirantsika. Ary mila miala amin'ny zavatra izay ifikirantsika sika, mila miazo ny zavatra amin'ny fahafahany sika dia manakatra fa isika dia irak'Andriamanitra fa tsy tompony ninona akory. Dia tokony hitehaka koa nareo satria marina zany. Zavatra rehetra angatan'Andriamanitra ialanao tsy hoe ho ataonao tontana mbola ho ampiasaina indray akory. Matetika izy dia mangataka zavatra izay tena tianao. Dia mety angatahany mihitsy azy zany mba omenao olona izay tsy tianao. Ouch! Oh! Ray olona. Ratsy zany tsy maintsy manome zany dia izao tadavinao hanome olona izay tsy tiako akory. Fa izay rehetra angatan'Andriamanitra ao ataontsika dia zavatra azo antoka fa hiasanao zava-tsoa atsika. Raha tsy matakatra ianao ka miala eto tsy mitondra ninona akory ny amin'izany fa tiako mba andeha hitondra zavatra nareo. Isaky ny zavatra kely izay angatan'Andriamanitra ao ataonareo amin'ny teniny dia avy amin'ny fanahiny masina. Na zany mety ho teny mipetraka logo, teny voasoratra ao amin'ny Baiboly, atao hoe rema, teny tonga mivatana aminao avy amin'ny fanahy masina. Fa dia ny ahasoa sy ny ahatsara anao rery ihany zany. Mety tsy mora aloha zany, mety tsy hafinaritra ihany koa. Mety ho zavatra tsy tianao atao akory azy zany, mety ho zavatra tsy hisy dikany aminao ihany koa zany, na ho takatra ao akory. Fa raha vao fantatsika fa haitsika hoe fantatsika fa Andriamanitra zany, dia tsara amintsika ny mihetsika sy manao asa. Satria isika ihany no mamita tena raha tsy manao an'izany. Nanana hevitra adaly izay ataona maro hoe afaka manao izay tiako atao ny herinandro manontolo dia mankany am-piangonana ny lahy dia ampilamina ny zavatra rehetra izany.
ary betsaka ny olona misaina izany. Fa tsy izany ny planin'Andriamanitra ho an'ny fiainantsika. Manana anjara isika. Ny anjarantsika dia ny ho arafitra hitovy amin'ny endrika Jesosy Kristy, dia nitovy amin'ny Kristy amin'ny lalantsika rehetra. Manana ny vokatry ny fanahy ataonantsika isika masom-boly, dia mila miara-miasa amin'Andriamanitra mba hampivelatra izany vo izany. Ndao hiverina amin'ny tranga izay ezony an-javatra nataon'Andriamanitra ialantsika. Nanana bracelet vita tamin'ny vato izay hitanareo karazana vato tsy dia lafo akory. Tsy tsaroko akory azy hoe taizana nazoko izany to nomen'olona le izy dia ohatrany tena tsaratsara kely izay, fa eo amin'ny tampo izany misy ilay vato ary hitako hoe tena mahafinaritra mihitsy le izy. Ka tena nankafy ny fanaovana izany ary tena hoe tena tiako izany. Hitanareo, hitako hoe tena tiako izany ka tiako, tena tiako tokoa izany. Misy vehivavy iray izay miro amin'ny ekipa ampidirantsika tamin'izany fotoana izany dia taona tsy azo izany hoe Andriamanitra tena hanome azy an'ilay vehivavy, fa tsy tiako mena azy le izy, tiako azona ihany. Ary izy koa hitako fa tena vehivavy kelikely ka hoe Andriamanitra tsy mety amin'ny akory ty fa tena kely loatra ka ilatsaka amin'ny tanany. Ka rehefa avy nampiasa izany fialantsiny izany hitanareo, satria nahita azy teo amin'ny konferansa ka izany nandalovako teo amin'ilay konferansa, hitanareo. Ka dia tia mitsangana dia miteny ny olon-kafa rehetra hoe mila manome izy dia mankatoa an'Andriamanitra, fa nandresy lahatra izy tao ambadiky ny ridony amin'ny hanomezako ilay bracelet. Dia nisaina an'izao izy zany mety hoe niodiny tsara jerena kokoa amin'ny volamena nefa ilay izy volafotsy ka hitako hoe mety tsy tsara. Misy olona mahalala ny fialantsina adala ataontsika ve mba tsy hanaovana izay asain'Andriamanitra ataontsika? Ary ny sasany aminareo mety manana olana lehibe amin'ny fiainanareo dia mody manao hoe dia mitomany mafy eo miresaka amin'ny zava-manan-danja. Hitanareo, raha tsy mianatra ny mpankatoa amin'ny zavatra kely sika dia tsy mba ho mpankatoa amin'ny zavatra lehibe mihitsy sika. Manomana amintsika amin'ny zavatra kely Andriamanitra mankany amin'ny zava-dehibe. Ka aza manadala ny tenanao androany ka hiverinao fa ny zavatra kely eo amin'ny fiainanao dia tsy misy dikany, satria Andriamanitra tena mihevitra tanteraka ny zava-madinika rehetra. Ary aza mihevitra hoe satria ianao manao zavatra tsy tokony atao dia tsy misy mahitsy izany dia hoe tsy maninona izany, fa mijery foana Andriamanitra. Mijery foana. Arak'izany dia nila fotoana fa ny farany meko azy ihany le bracelet mazava ho azy. Efa taona maro lasa izany izao ary tena nanao vavolombela tsara ny amin'izany mihitsy izao Andriamanitra tena mba hanome anao ty dia tena sorona lehibe ho azy zany satria tena tiako ty fa hitanao, tiako fantatrao, hitanao zao tena mihevitra ny momba anao dia blablabla fa nanome azy ilay bracelet ka arak'izany dia hitanareo ilay izy tsy resaka bracelet akory azonareo jereo zany tsy resaka Andriamanitra manala zavatra hiala eo aminao fa antanjona dia Andriamanitra te hita olona izany. Ary tsy tena nila ilay bracelet loatra ilay vehivavy fa nila mba hoe nijery azy sy nanao zavatra ho azy izy. Ary matetika mihitsy tsy ilay zavatra no izy fa Andriamanitra mampiasa zavatra ho fitaovana hampitana ny fitiavany. Andriamanitra mampiasa zavatra hanehoana fitiavana amin'ny olona. Ianareo ave? Andriamanitra mampiasa zavatra hanehoana fitiavana amin'ny olona. Ny olona rehetra tia fanomezana tsy mampaninona hoe izy ianao, fa tianao izany. Dia ohatr'izany koa ilay vehivavy tonga dia nanaovana ilay bracelet. Dia mbola nahita azy tamin'ny konferansa dia mbola niteny zavatra vitsy hoe iny aloha dia tena bracelet tsara manantena fa ankafizinao iny. Fa nefa rano dia hoe izao no tena lazainy, hitanao tsapako hoe ny tompony teny mba hamerenako indray ty aminao. Dia hoe izany mihitsy. Ka ny zavatra tiako lazaina anareo izay lesona ny ianarako ary za mino fa Andriamanitra nanao izany zavatra rehetra izany ho mba ianarako rehefa vonany teny aminareo Netiko noto le bracelet dia namprimiko tao anaty boaty. Dia mbola foana izany hatramin'izao izany andro izany ka hatramin'izay mety efa 10 na 15 taona lasa izao. Fa mbola raisiko fahampatsiahivana foana izany satria isaky ny mba mitady anao izany bracelet izany ataon'izay dia tena tsy tiako fotsiny le izy. Andramako anaovana izany dia ohatrany tsy mety dia hoe
ty zavatra ty aza mba tsy mamiratra akory ary tsy tiako akory azy le izy ary ny lesona nampianaran'Andriamanitra de hoe raha vao miteny anao anome zavatra ray de tsy voaositra ho anao tsony zany ary zany tsy voasitra ho anao tsony zany ary raha tazonao zany tsy ho akafizinao tsony zany aoriana ary sahako mihitsy aza nylaza hoe raha miteny anao anome toana rabola Andriamanitra ka tsy atolotrao zany de mitombona ny hoe ho alainy devoly aminao zany. Baiboly milaza hoe raha mankatoan'Andriamanitra amin'ny fanatitsika sika de izy no amely ny mpanimba ny fananantsika fa de tena afaka manokatra varavaranao ny fahavalo amin'ny fiainantsika sika. Za akory tsy milaza hoe nareo rehetra zay manakarazana olona de mana tsy fankatoavana ka manokatra ny varavarana ho an'ny fahavalo fa misy antony maro ny anenjehan'ny fahavalo atsika fa manenjika atsika izy rehefa avy manao zavatra tsara sika de manenjika atsika koa izy rehefa manao zavatra ratsy sika. Tony sarotra mamantatra izy tamin'izy roa ary fa aza manao adaladala ka tsy hanokatra ny fonao amin'Andriamanitra ilaza hoe misy zavatra vetso zay tsy arako mihitsy, misy zavatra tena ilaina ho hitako ve ary iteny androany firy aminareo no manana zavatra eo amin'ny fiainanareo na sehatra zay fantatrao fa hoe enao de tsy mankatoan'Andriamanitra fa mahitsy kokory zareo eto noho nareo. Za aza tsy mampanangatanana akory fa ny antsasaky ny olona saika manangatanana eny ary zao jereo kely hipetraka amin'ny sezandreniko aho de hiresaka aminao. Zany zao de tena adalana satria tsy hanana fiadanana ianao rehefa manao zany. Mahatsiaro meloka sy voeloka ianao haiko satria nanao zany tsy mba miresaka aminareo zay zavatra tsy nananako traika efa betsaka efa nanao zany ary nanao zany ela mihitsy fa miteny aminareo mba hanampijanona an'zany satria Andriamanitra manana zavatra betsaka ho anao. Efa manana fiadanana betsaka, fifaliana betsaka, hery betsaka, fahefana betsaka, ositra betsaka, fitahiana betsaka. Ny Andriamantsika de ilay mihoatra noho ny ampy, mihoatra ny ampy izy fa tsy ny tsy ampy. Fa ny trango eo amin'ny fiainantsika de fandray mivantana amin'ny fetran'ny fankatoavantsika fa efa voavidiny rano Kristy ny famonjentsika. Fa mitsapantsika Andriamanitra manome kely antsika izy mba ho tompona andraikitra de mamely zany amin'izany fetrany zany izy de mitsapantsika koa ka raha pankatoa sika mianatra ny fomba fankatoavana azy amin'izany sehatra zany de mahazo fisondrotana kely sika de jarina kely eo sika aloha de mitsapantsika izy amin'izany. Mba firy ary zao ny olona ato amin'ity efitrano ity tezitra amin'olona nareo re olona tena mahitsy mihitsy sy mampanangatana anareo koa nefa ianareo de manangana daholo. Baiboly milaza hoe aza atao tratry ny masoandro miletika ny antezeranao azo omena anjara toerana amin'ny fiainanao ny devoly. Voalaza hoe mamela heloka mba elanao amin'ny Satana manararoatra anao. Vavaka ampinono ianao de mangataka an'Andriamanitra ny amin'izay tianao sy ilainao fa raha manana zavatra edina manolo ianao tonga de mamely zany de lasa. Manajanono zany mba tonga andrainao any an-danitra koa amela ny helokao de voavela ny helokao. Andriamanitra tsy miteny anao amela heloka olona ho azy fa miteny anao amela helokao anao izy ianao ihany managadratenanao rehefa tsy mamela olona. Ka hitantsika daholo reto olona rehetra manao endreto makany am-piangonana de tian'Andriamanitra ianao fa hitanao zao misy fetra ny fanakekezana azy. Afaka antenao akaiky arak'izay tianao ianao fa afaka manana fifandraisana lavitra aminy koa ianao satria ianao manana adalana maro manelanelana anao sy izy zay manelinkelanareo roa miaraka. Fa manao zay anairana anareo androany atakatra fa
Ny fankatoavana dia zavatra tena tsara izay afaka ataonao an'ny tenanao, fa tena hanafaingana ny dianao miaraka amin'Andriamanitra mihoatra ny zavatra rehetra mihitsy izany. Ka na dia tsy azo zavatra kely avy amin'izany mihitsy azy ianao, dia mbola tokony ianao izany foana no nitahotra sy fanajanan'Andriamanitra magaga. Hoy izy hoe ataovy izany dia andeha ataoko izany, hoy izy hoe aza atao izany dia tsy hanao izany aho. Joyce, tena sarotra izany. Hoy aho hoe efa voaositra ho amin'ny mafy sika. Ianareo ave, tsy misy zava-tsarotra amin'Andriamanitra fa miaina ao anatinao izy, ka izay rehetra angatahano ataonao dia ho ataony amin'ny alalanao raha toky azy ianao. Marina izany, voaositra amin'ny mafy ianao, na dia be fanindriana azy ianao dia miresaka mikasika ny hoe tena sarotra izany. Fa voaositra ao amin'ny mafy sika. Firy ny isan'ny zavatra nananao izay nandoavanao vidy nefa efa nilazain'Andriamanitra anao tsy ho vidianao. Tena lehibe izany. Ka rehefa milaza hoe Andriamanitra miteny anao tsy vidy izany, indray mandeha hitanareo fa tsy miresaka fihainoana feo any tiako lazaina izany hoe hainareo fa hainareo izany, dia ny fahendrena milaza hoe aza mividy izany. Nareo ve ilay karazan'olona manomboka amin'ny fihetsem-po dia manao sonia amin'ny alalan'ny hafanan'ny fihetsem-po dia entinao mody ilay zavatra fa tsy ho tianao intsony izany. Efa tara izany izao. Tsy hanao intsony azy izay misy izany fa mila mandoa vidy izany efa 3 taona ianao izao. Izao ianao mandroaka ny devoly satria eo ambany fanereny trosan'olona rehetra. Fa tsy ny devoly intsony izany fa ianao ihany. Izany hoe misy ireo zavatra izay ilaintsika hanomezantsika ny devoly fa andao ny adalantsika tsy atodintsika ao amin'ny daholo. Mamaky boky aza miresaka mikasika ny azo fijaliana samihafa izay ilaintsika amin'ny fiainana sy ny hoe ahoana no mahasamihafa ny azo fijaliana amin'ny olona samihafa. Hoy izy ny amin'ny Joba hoe ny devoly izany izy dia nanao izay andravana ny hazavana rehetra tamin'ny fiainany. Fa ho an'ny olon-kafa dia mety ho lazy izany. Fa ho an'ny olon-kafa dia mety resa-bolo izany na mety olona lasa tsilo amin'ny tenanao dia miresaka mikasika olona maro samihafa ao amin'ny Baiboly izy sy ny mahasamihafa ny azo fijaliana, fa voalaza hoe ny azo fijaliany Jakoba ihany na Jakoba azy. Dia nampifandraisiko satria ny hevitra fa ny azoko ngeza-ndrindra dia ny maha Joyce. Marina miresaka aminareo sasany aminareo, nareo ihany no azo fijalianareo fa tsy mila mitady hafa indray nareo. Tena tiako nareo. Tiako nareo. Ary tena tiako mihitsy nareo ka izany no andriko ny laza aminareo ny marina mba hanampiana anareo. Ary te hiteny aminareo fotsiny hoe Jesosy tsy mahatoa antsika mba hasotra antsika. Hoy izy hoe ny fiadanako no mahavelako anareo. Tsy tahaka ny fanomeny izao tontolo izao ny fanomezako anareo fa ny fiadanako manokana no tolotra anareo. Hoy izy hoe ny mpangalatra tsy avy raha tsy hamono sy hangalatra ary handringana, fa izaho avy mba hanananareo fiainana sady hanananareo be da be dia feno mandra-pitobany. Marina.